Bonsoir. Bonsoir tout le monde. Miarahaba antsika jiaby izay tonga ato. Tonga soa. Gaga donc anareo lany fagnahy ino eky direct mat alina be ty. Tsy de mpagnano direct fa matoa manao direct de misy jijy. Bonsoir aloha tout le monde e. Bonsoir anareo tonga soa amin'ny direct-ko. Bonsoir, bonsoir, bonsoir tout le monde. Tonga soa amin'ny direct akory anareo any. Ya, tsy hoe andro olo maro fa direct ty aloha tsy fafako. Tsy fafako fa ajanonako ato. Antony anajanonako anazy ato, mba amizay maro olo mahita aloha zay vao fafana amizay izy. Coucou ma belle star préférée, coucou. Coucou, bonsoir. Aiza nareo mijery anakahy amizao? Tonga soa amin'ny direct-ko. Asa aiza nareo mijery anakahy? Bonsoir, bonsoir, misy jijy za e. Tsy mahay miresaka, tsy tena mahay miresaka be fa hiezaka hampitapita an'le zavatra hidirako eto harivariva zao. Bonsoir olo jiaby. Anareo donc raha mahita tsy dia manao direct tena Ambolokandrina, Tanà Ambolokandrina. Coucou nareo any Ambolokandrina. Tsy dia mpanao direct hoa za fa matoa za anaty direct dia misy zavatra tiako hampita. Dia andrasako harivariva satria lerako izao hitako hoe handeha hatory olona. Dia ambony fandriana dia mi-con-connecte aloha. Bonsoir olo jiaby tonga soa am direct. Za maka anao avao Liana merci. Bonsoir ma star tsy miova mihitsy anao hein toujours belle merci. Aiza nareo mijery anakahy Toliara oui coucou anareo Toliara any maro mpankafy anakahy any satra betsaka anareo tonga soa a. Ya, voalohany teny dia magnano mbola tsara antsika jiaby izay tonga ato, misaotra betsaka anareo tonga. Dia araka ny teneniko teo, za tsy dia manao direct fa misy antony matoa manao direct. Dia anombohako anazy Ambony fandriana, ohatran'akà koa zany efa ambony fandriana anie za io fa tsy aritrako ity fa nandrasandrasako kelikely mihitsiny. Bonsoir mbola mitana inona? Mbola mitana prestige-nao zegny ô? Tsy haiko dikany tianao tenenina. Ah salut zandry Jax. Ya, atombokako amizay. Rehefa avy eo za mamaky commentaire nareo. Anomboko anazy a, raha nahatsikaritra nareo lasa mivarotra an'ity re hoe resaka produit amin'ny tarehy ity jiaby ny mba tsy hitenenako hoe ny artiste rehetra, tsy artiste foana fa olo jiaby. Maro page mpivarotra produit amin'ny tarehy amin'ny facebook ato. Maro izy teneniko maro zany, tena maro. De fa ny artiste moa zany amin'ny maha artiste anazy de artiste foana no voateny ary amin'ny maha artiste anakahy de ny andraisako fitenenana eto androany. Tsy haiko na maheno anakahy tsara nareo. De Za Liana no hiteny. Amin'ny anarako za Liana amin'ny maha artiste anakahy, avy eo lasa manao coucou lay a produit momba ny tarehy. Oui, varotra produit momba ny tarehy za amin'izao. Efa 3 taona amin'ity taona ity nivarotako produit amin'ny tarehy. Bonsoir Belnay, bonsoir. Ka ho an'izay efa mpampiasa produit-ko, za sûr fa mahay an'izany. Ho an'izay mpanaraka anakahy koa, za sûr fa mahay an'izany. Coucou maman, produit-nao kosa mahate ho tia satria mihaja sy efficace toa anao ihany. Bisous. Merci, mankasitraka, mankatelina. De hiteny aminareo za, efa 3 taona za zay mivarotra ny ty produit amy tare ty. De am'izao marobe manao produit amy tare e, amy vatany e, mampahia e, mampatavy e, mahabe an'ity e, mahabe andry e. Tsy any le tiako atongavana, fa le tiako atongavana izy ty lasa filao mantsina andakana, araka ny fitenenana aminay any. Le filao mantsina andakana zany, olombelona zany a, rehefa misy raiky masiso de miaraka filao zany. Rehefa misy raiky masiso anatiny ao nefa tsy izy jiaby masiso, de lasa masiso, tafiaraka masiso jiaby. Ny te nijery za de manaraka za amy raha jiaby mandalo amy réseaux sociaux. Araka ny teneniko, za tsy de mpanao direct satria na fotoanako anaovako direct tsisy antony. Amy maha artiste anakahy, amin'ny ahaizanareo anakahy, efa zavatra hafa, fa ity amy maha lasa nivarotra an'ity produit ty koa lasa zavatra hafa. De za zany tsy manana fotoana anaovako direct eto matetika. Manja be sady tena madio be tarehinao. Saotra tompoko, tena nadio tarehiko a, araka ny hitanareo io. Zay za vao manana fotoana, avy nanao douche, avy nanao soin, de atory. De alohan'ny atoriako de ampitako aminareo ty hafatra tiako ampita ty. Resaka tare le resaka eto. Za zany a natoa nanao anazy ty, za tsy hanonona ny ray anina na hiteny ray anina na miteny hoe ratsy ny ranona na ratsy ny ranona, fa ny anakahy no andesiko tenenina eto. Maro, tena maro anareo mpanaraka anakahy mahita fa publieko matetika ary tsy indraika tsy indroa averimberina-ko eto ny tareko avant, de io nefa ny tareko am'izao. De le tiako tongavana am'izany zany, am'le hoe lasa manao produit tare jiaby moa nareo artiste ty. Misy publication ary mampitokiko mihitsy ny statut-n'olona hoe ah, tsisy tsy magnano produit koa olo am'izao, fa farany mbola anareo foeky anao, anareo foana donc hanositra produit-nareo ty. Za sûr fa maromaro anareo clienteko. Ary ny anao ty produit mitsabo manatsara fa tsy hoe mahazao na zao. Voilà, oui, tena raha misy clienteko ato, maro anareo clienteko mahazo vokatsoa, tena mahazo vokatsoa, nahita soa tamin'ny produit-ko, ka raha manaraka anakahy eto. Avereno hiranay ilay hoe Mbojangay. De avereno. Raha mpanaraka anakahy eto anareo, de maro anareo ato nahita vokatsoa. Isaorako anareo natoky anakahy. Tena zava-dehibe confiance amin'ny fiainantsika olombelona. Mankasitraka anareo. Ka raha hiteny aminareo za hoe za nanao anazy ty noho ny nahitako soa taminakahy. Soa ho ahy satria narary za. Fa tsy hoe za hoe ohatran'izao de lasa teo ohatran'izao. Fa soa ho ahy satria narary zaho de sitrana. Zany le tiako tenenina am'le hoe filao mantsina andakana raha ty. Ao, effet secondaire tsy haiko, 3 taona zay nizarako anazy ty teto. Fa raha ny effet secondaire, mbola tsisy niteny taminakahy hoe simba tamin'ny produit-nao tareko hatreto, ary za koa io hita mazava mihitsiny. Za mila izy gamme iny lay e. Mandefasa MP lay a. Bonjour de Bordeaux qui a elaela zay, ma belle. Coucou Sylvie, Sylvia. De anareo zany raha ohatra ka nahita anakahy taloha, mety niteny anareo hoe marina le izy, fa za tsy hanamary tena, tsy andeha hitsara nen'olona koa sanatria ny vava. Fa za fotsiny miteny aminareo, aza atao filao mantsina andakana. Tsy midika rehefa tsy miteny de hoe zao tsy manam-potoana tompoko satria. Olona occupé lava zaho, tsy andeha andany lerako andeha andresy lahatra olona anatin'ity Facebook ty eto sy andresy lahatra olona hoe tsara ty na ratsy ty, fa za miposte fotsiny zay za résultat nalefanareo zay nampiasa produit ko de posteko, satria matoa tonga aminakahy ty iny de fankasitrahana iny aminakahy, avy eo hafaliana iny aminakahy, de zaraiko eto le hafaliana sy fankasitrahana avy am'izay nampiasa an'le produit-ko. De za tsy andeha ankaratsy nen'olona, fa ny anakahy de ny anakahy no teneniko hoe ny anakahy tsy andesiko hoe zaho a ohatran'izao ka te ho zao, fa za ohatran'izao narary de sitrana, de zaraina le izy satria raha tsara le raha tsara monko matetika tsy de azoazon'olona mpanao réseaux sociaux, fa ny raha ratsy foana. Za aloha tena efa nahita tarehinao feno mona, après nahita tarehinao nadio tsara koa, merci beaucoup. De ho anareo zay mbola tsy nahita de mbola afaka mijery anareo, fa iny le porofo ray tarehin'ny liana tamin'izany fotoana Ao de zao tarehin'ny liana am'izao zao zao ao. De anareo ve mandinika hoe tena tsara kosa aloha le produit-nao sady efficace be mihitsy? Mankasitraka akia. Za zany tsy andeha anamary tena hoa. Kokoa mahita vokany mihitsy za, ma belle, amin'olona mampiasa azy io. Za tsy hanamary tena, za tsy hanao publicité, za tsy andeha hiteny hoe ratsy ny an'ny ranona, tsara ny anakahy, na zao aza manao an'izao. Ka inona zany mahatonga anao miteny filao mantsinandakana? Satria antony mbola miresaka atsika io hoe aza manao an'io reo lany clé lasa ho hitanareo a le izy. Le izy zany tsy mampafotsy fa mampadio. Oui, za aloha efa fotsy de nature, za olona fotsy, fa za tsy olona mainty aloha e. De hoditrako nijanona tamin'ny teint-ko za teo foana, fa tsisy hoe lasa fotsy be tampoka za, fa za de io. Fa isaorako an'Andriamanitra le fahasoavana nameny anakahy hoe tena mbola sauvé foana le tareko. Ka zaho amizay miteny aminao fa raha anao nahita tareko hatramin'izay de anao mety lany fagnahy foana anao hoe iny izy vao nanombonomboka ara ty, de iny ilany, de iny ilany, Vao manomboka izy teo, Vao manomboka izy teo. Ahoana moa ty karaha lasa ohatran'ny matroka ao? Ka raha ohatra zany ianao mahita tareko am'izao miresaka aminao io, De mety lany fagnahy foana anao hoe tena bon, tsy handresy lahatra ho azy. Za mbola tsy nampiasa fa vao anao fa intéressé am'ilay crème, fa misy panda za. Iny izy nisy mony de me miakatra le aretina, ne niakatra io, me mivoraka, Hitanareo me mivoraka io? Afaka magnano témoin za, tena tsisy effet secondaire alongany, satria efa 2 ans za nampiasa produit-nao, tena tsisy effet secondaire, nefa za aty en France, à Bordeaux za mipetraka. Tena naturel mariny produit-nao iny a. Me manomboka mivoraka teo, Teto a mbola tsy nisy panda molotra, mbola tsy nisy panda orona, fa mbola le problème le inona izy ty teo. Coucou Liana, tena ohatrany mba tsy toko tsara tokoa le produit, fa mba ohatrinona ilay izy? Mbola tsy nisy izy teo, fa vao nanomboka ty orona ty a, de molotra ty mbola tsy nisy a, de takolaka teo a, mbola mony reo a, mbola mony reo a, mbola tsy nisy panda takolaka teo. De andesiko mahatonga anakahy miteny mamoaka an'izao zavatra zao aminareo ah ein. Za tsy andresy lahatra hoe vidio produit-ko na ampiasao produit-ko, fa kosa za miteny anareo fa aza fangaro hoe manimba reo, aza manao andreo zay le dikan'ny filao mantsinandakana, le valitenin'le raha namana teo. Manao maquillage za eo a, jerevinareo fa tsy takona afenina le aratsian'le tarehy sy tarehy simba a. Io manao maquillage tsy takona afenina kokoa, efficace be ilay produit, Madame Liana, mankasitraka. Za zao vao nanomboka nampiasa azy fa tarehiko tsisy mony, fa mba tiako hazava endrika, fa hitako mety amiko loha hatreto. Oui, merci Sylvie de Bordeaux, misaotra anareo le manao témoignage ato. Takona fenina zany io a, raha ohatra ka na ataonao maquillage, hitanareo hafahafa be mihitsy efeny maquillage iny, satria antony tena natao couche matevina be hikasena anazy. Zany itenenako aminareo a, hoe io rehefa tena marary io nata ataonao maquillage firy taonina, De nisy sary zay naboakako, défileko sary tanatin'ity sary zany iny. Za amin'ny andro alina za, hitanareo io a, mandeha mitetitety amin'iny tunnel sy Analakely iny. Mbola tsy nipublieko teto iny, fa hainareo ngamba ny tiako tenena amin'iny zavatra nataoko iny. Reny andro alina, tsy mivoaka trano mihitsy za amin'ny atoandro iny, alina za iny. Faly za rehefa faly reo olona reo, de mitady zavatra mamalifaly ny tenako zany za, de satria tena mahatsiaro hoe inona Zagnahary raha mahazo anakahy ty e. Prix arakaraka ny olana ny tareky iny prix a. Raha ohatra mony problème ndry, de tokony ho hafa ny ampiasaindry, de hafa prix-ny. Zay angamba no mahavaly an'iny. Aiza moa le tanaty tômôbila le alainy ankizy sary? Hitanareo iny anaty tômôbila iny, lavitra sary iny e. Iny. De andraso izy iny zoomeko. Saika hadinoko Liana, fa hitako azy io le olona mihitsiny fa voan'ny frustré fiainana, dia ata raha tsy mi-concerné anazy de mila idirany lalina, fa tsisy idiran'ny filamantsina andakana zay tsy mahasaka masaky aza manao de vita, fa misy olona sady tsy andiny tsy hira no mbola vava be. Courage aminareo mpivarotra jiaby, merci. Ino a, anaty tômôbila lavitra sary io, de hita mihitsiny izy hoe marary, tena malahelo za hitanareo, de miezaka mampifalifaly tenako zany za, de izy le niteneniko anareo za iny amin'ny andro alina, de tsy mahasahy mivoaka an-trano amin'ny atoandro, fa eo mitanondrika malahelo, malahelo an'ny tenako zaho izy rehefa alaina sary akaiky. Hitanareo oronako iny, io le niteneniko teo hoe mbola tsisy nininona le orona sy molotra teo, de io le orona io a, tsy haiko na hitanareo tsara, io le orona, io le molotra. Manomboka indray ny atao hoe panda teo. Coucou Liana, merci fa efa tena misy fiovana ny ahy, nefa vao 2 semaines fotsiny tarehiko, nefa tena efa madio be le nana amin'ny tarehy. Mbola manohy traitement fa mankasitraka be. Mirary soa akia, de mankasitraka koa tamin'ny fahatokisana. Za zany tsy handresy lahatra ny idirako eto a. Non, tsy mifandresy lahatra zany, fa ze tianao foana io. Zay tianao foana io. Io zany tsy hoe za handresy lahatra matoa miteny eto, fa no mahatonga anakahy tafiteny androany, na de efa hoe somary reradreraka fa andro fa hariva, satria zany le niteneniko teo hoe za tsy manam-potoana. Za aloha ohatran'ny quand ny tarehanao io no nahazo ny tarehiko, fa nanomboka ny nampiasa produit-nao iny za de nadio ny tarehiko, fa za tsy lasa fotsy fa mijanona, voilà, fa mijanona amin'ny couleur-ko ihany. Voilà, io zao misy miteny an'izay ka zay no teneniko hoe za aloha olona fa fotsy a. Za olona fotsy, fa nefa ny tamin'io tarehiko io nisy problème, lasa ohatran'ny mangana mivaly araka ohatran'ny bronzé zany za. De. Miverina amin'ny tarehiko tsimoramora za. Tsisy magie eo, tsisy baguette magique, tsisy miracle aloha e, tsisy hoe 2 andro, 3 andro, non, tsisy an'izany ndraiky. Sarotra mavandy. Rehefa anao mitady an'izany de tsy aminakahy ty adressenao. Teto izy manomboka maina indray. De raha anao ndraiky mitady magie sy miracle de tsy aminakahy ty e, za foana reto tare reto a. Sody manko misy miteny hoe olo hafa, fa za io, za izy io. Ka raha ohatra anao mitady magie, tsy aty direction e, aty mandeha tsy moramora raha jiaby. Hein? Io orona io jerevo tsara amizay, io orona io de jerevo tsara io molotra io, ndrasy fa lasa misy tsy hita. Jerevo tsara io molotra io ein. Jerevo tsara io orona io ein. De lasa amizay tsika amy sisiny ato. Jerevo tsara io sisiny tarehiko io ein. Karaha misy ohatran'ny diavolana sa inona io. Ao. Anasehoko anareo an'io a, io ny avant de zao amizay izy après. Fa talohan'io ndraiky tsy naninona, fa ny antony natonga an'ireny fotsiny zavatra marobe mifameno, marobe, tena marobe: resaka hormone, resaka stress, resaka aretin'aty, resaka zavatra tsy zakany hoditra, resaka natao daholo zay ampasitrana, lasa nivadika mpandeha, lasa mangany, lasa may, lasa za hitanareo io zao. Zao za vao misy fotoana anaovana direct aminareo de za miteny anareo na mivarotra produit za androany, de aza le za lasa mivarotra produit satria za zany tokony ho artiste foana iny atao resaka, fa le za vokatsoa entiko, zavatra mahasoa entiko iny lafy tsara iny no mba amena encouragement, mba fangatahana, fa tsy hoe produit zao ry neny ray anina de aza miditra am'izao anareo fa reto artiste reto lasa zao na zao. Tsisy tsy mivarotra produit io katsaka voanjobory, fa tsy dirako ny an'olona, fa ny anakandro teneniko miteny za, satria zany nandalo tamin'ny toerana io de tsapako zany antony za miteny aminareo. Zaraiko io zany, io zaraiko foana. Mety tsy de heno matetika eto aho za satria za tsisy fotoana anao publicité, tsy manam-potoana za satria za foana mikirakira na ratsa-tanako zao. Ahaizanao hoe vehivavy tsy mipetra-potsiny za, fa midémerde, mikorotoka za anatin'ny tranoko ato. Inona le mampikorotoka anakahy? Zarako aminareo raha tsara, tena zavatra mahatsara anareo. Raha misy problème nitovy taminakahy nareo, za zao tsy mampiasa an'io produit io isan'andro zany, fa kosa za mba manao indraindraiky, satria ny tarehy mila fikarakarana foana io, mila fikarakarana foana io, na de hoe sitrana iny izy mba tondrotondranao karaha fleur izy. De eto zany za de te hiteny amintsika hoe aza de hoe rehefa artiste de hoe tsy mahazo manao an'izao, tsy mahazo manao an'izao, fa jerevo cas par cas koa le izy, mba analyseo tsara foana koa le situation mety nahatonga an'izany. Karaha ny cas koa teneniko, ny anakahy tsisy hoe nisafidy teo zao za de lasa nanao an'izao, non, tsy any, fa nanao an'io zaho satria zaho narary de tsy hitako problemako raha mba hoe zaraiko aminareo eto na sitrana anakahy. Ato aloha tsisy écran solaire ein, ato tsisy écran solaire, ato tsisy crème hydratante, fa ato crème manamaina mony, manala tache navelan'ny mony, mampazava an'io endrika anao io fa tsy mampafotsy anao. Raso vetivety, mampafotsy, tsy mampafotsy tarehinao a, fa mampamaina moninao. Oy, tena kely izy ty. Bonsoir Liana, ohatranahy zao efa nampiasa produit maro nefa tsy afaka, de ahoana no tokony ataoko raha ampiasa produit-nao? Mariko fa misy panda. Oui, nisy panda zany eny tetiko, nisy panda za tetiko, nisy panda za tetiko, nisy panda za tetiko, fa tsy nitovy fotsiny izy roa ty. Tato nahazo sisiny tato izy tamin'izay. Dia io izy hitanao io. Ka ahoana tianao tenenina amin'izay zany ahoana? Dia ahoana moa fa za koa alohan'ny nanao mpiasa ny anakahy io zany, efa nampiasa produit maro be, tena maro be. Oye, oye Dylan, coucou Dylan, coucou zandrinaka, bisous d'ici, moi, ah, je l'adore Dylan. De ty crème ty kely izy ty fanafody, fa tsy ty tsy magie, fa fanafody. Ty tsy magie ty fa fanafody mahasitrana, manamaina mony, manala tasy navelan'ny mony, manala panda, mi-réparer, mitsabo an'le tarehy may ny produit, le produit mampafotsy tompoko de mampamay, de ty mitsabo an'iny, de masoandro mampamangana, ty mamerina an'iny hoditranao mangana sy may iny, de ohatran'izany koa ity savony ity sy ty savony ity. De ohatran'izany koa ity masque ty sy ity masque ity. Rendez-vous amin'ny zoma Dylan Bordeaux e, miaraka amin'ny Big MG. Ah, ambiance zandrinakahy io koa fa misoma. Tsy arakaraka ny eritreretanareo anazy fa zay olo matanjaka ary mahay misoma e, mahay mampisoma, mahay mampirevy. Oui. Tongava hijery an'i Dylan any ianareo Sylvia e. Sambatra edy ianareo. Misy Dionès Dylan hiboaka tsy ho ela. Eo a. Reto le izy reto, savony, masque, misy karazany roa masque, de crème, de avy eo misy tambavy. Oui, misy tambavy. Ato reto tambavy reto. Reto koa zany mitsabo manadio lotoloto ratsiratsy amin'ny vatantsika jiaby any, mitsabo aretina ratsiratsy jiaby amin'ny vatantsika any. Atsika ndraikindraiky misimisy stress tsy de mahita tory, atsika ndraikindraiky foie gras, atsika ndraikindraiky mararirary estomac, atsika ndraikindraiky mety misy problème amin'ny tsinay, atsika ndraikindraiky mety misimisy loto ratsy amin'ny vatagnatsika, menaka ratsy reny. Reto tsy mampahia ndraiky izy ty e, fa mitsabo manadio raha zavatra malotoloto sy mitsabo ke ito izy ty, izy jiaby complet reto. Eoa, aiza crème-ko teo e, ty. Reto zavatra reto zany traitement ny atao hoe izy jiaby complet na hoe gamme complet. Gamme complet 80 000, zany hoe 80 000 ariary. Za tsisy point de vente, tena hoe tsisy point de vente fa mandefa amin'ny faritany fa tsy mandefa ampitan-dranomasina. Nay tsara fo anao ndre liana e. Merci beaucoup. Ya, nay tsara fa ny olobe za hitanareo io zany atao hoe paraky gasy. Antitra vao me mahery, mety tsara. Ke reto zavatra reto zany fitambaran'ireo rehetrarehetra reo 80 000 ariary. Anatin'ny 80 000 ariary ty misy tambavy anankiroa. Samy hafa tambavy reo a, jerevo tsara fa samy hafa izy ireo. Samy hafa izy reto. Ty somary foncé, ty somary vert vert. Ao, de samy hafa koa masque ty anatin'izy ty, ty fotsy, ty mavomavo. Ao, samy hafa koa savony anatiny ato, ty mavomavo, ty fotsifotsy. Mavo. De crème ty miaraka amindreo. Reto zany fitambarany reto zany 80 000 ariary na 80 000. De reto zany tena ilainao raha ohatra ka amin'ny tarehinao eo jiaby le problème jiaby mony, panda, tache ny mony, tache de grossesse, mainy masoandro, mason-koditra le misokatra be reny, mitera-menaka. Merci Liana fa efa tsisy mony mihitsy intsony za fa tache mbola eo. Mbola tsy misioka aloha fa vao une semaine nampiasa za teo, nefa isaka mifoha maraina misy mony mitsiry vaovao amin'ny tarehy. Oui, mila manana faharetana zay le niteneniko hoe reto kosa aloha aho a tsy baguette magique ty na hoe miracle, fa mandeha tsy moramora, mandeha tsy moramora anao, mila manana faharetana. De essentiel azadino crème hydratant sy crème solaire. Ny tarehy mila hydratena foana ary mila arovana foana. Za tsisy crème hydratant, za tsisy crème solaire, za tsy amorona raha tsy haiko, fa haiko ty de io le nataoko. Za mampiasa crème hydratant na za mampiasa vahona, ary za hitanareo nandramandramako jiaby crème hydratant, ka za tsy hiteny aminareo iza ny tena mety na iza tena tsara, fa ampifandimidimbiasiko eo daholo jiaby karazany crème hydratant. Avy eo écran solaire, za manao crème, manao hydratation amin'ny vahona koa, fa tsy crème hydratant fotsiny. Za ary manao vahona aloha zay vao asiako crème hydratant. Za koa fa atory misy vahona zao tarehiko, nasiako vahona maina, vahona zay amizay vao asiako crèmeko ty izy, fa za efa tsy manao an'ity isan'andro. Rehefa za amizay tsy manao an'ity, asiako vahona foana izy, de avy eo asiako crème hydratant, de entiko matory farak'izay tsara kireo anena, de ampiarahako aminy. Merci, tsara loatra ky produit reo a, mankasitraka kia, tena mankasitraka fa tena tsara. Amin'ny crème hydratant zany, nareo mandehana amin'ny pharmacie de anontanio tsara le type de peau, inona mifanaraka amin'ny tarehinao, fa za tsisy crème hydratant, za tsisy écran solaire aloha, tsy hiteny rehefa raha tsy haiko, fa afaka miteny za satria le raha haiko. Bon, le gamme complet moko ny teneniko teo, de anao zany raha tsisy mony anao, tsy miteramenaka tarehinao, tsy le masokoditra lodoka reny, tsisy ridarida be reny amy tarehinao, de anaky ty koa efa mety ampiasainao: masque mavo, savony fotsy, aveo crème. Raha ohatra zany ianao misy tache ny mony, tache de grossesse, panda, de na anao mangana, mivaly mangana le lasa mangana mainy masoandro reny, na mivaramena mainy produit, mety hoe te ho fotsy de nanao produit, de le rehefa avy eo lasa fragile hoditra, mivaramena anao, lasa mena fanombohany, de avy eo lasa mivaly mainty iny. De reto mitsabo an'iny, mitsabo izy ty, fanafody izy ty, fa tsy hoe magie hoe manao zavatra anao androany de rapitso anao fa afaka 2 andro anao fa mampiasa an'ity de sitrana anao. Mandeha tsikelikely, mandeha tsy moramora. De raha ohatra zany le problème tamin'ny tarehinao mety avy any anatin'ny vatanao any, de tsara zany ianao mampiasa anazy miaraka amin'ny tambavy reto izy, miaraka amin'ny tambavy zany reto amin'ny tanako reto a, 700 na 70 000 ariary. Fa raha tsisy tambavy izy fa reto fotsiny, de 300 a 500 na 50 000 ariary. De ity crème ty fotsiny izy 30 000 ariary ty, 30 000 ariary, satria izy ty fanafody. Za miteny fa fanafody ty, de fanafody ty savony ty a 10 000 ariary, ty masque ty a de 10 000 ariary ty masque ty, savony ty koa de 10 000 ariary ty masque ty koa 10 000 ariary. De zay sy zay zany le tiako resahana tandroany. Tsy hoe tsisy direct matetika eto de lasa aiza ziny, tsisy fotoana ry havako, tena tsy manam-potoana anaovako direct isan'andro, satria za de manomboka mihiratra masoko a, de avy misakafo, mandeha misakafo, vao avy misakafo vao maka pause kely, de fa izy koa de zao hitanareo zao vao manana fotoana, ka natokanako kely anaovako direct aty. Fa raha zany foana ataoko isan'andro de ho reraka koa za, satria aza adino fa ny torimaso, ny stress, ny alahelo. Arerahana dia misy impact amin'ny tarehintsika rehefa diso reraka loatra, tsy ampy torimaso, sakafo hohanintsika koa, sakay, sakafo be menaka matetika loatra, alcool matetika loatra, misy impact amin'ny soratsika na amin'ny tarehintsika jiaby zany raha jiaby zany. De aza misalasala anao miditra MP raha mety aminao iny fanazavako teo iny. Raha mbola tsy mahafa-po anao de afaka mametraka fanontaniana anao amin'ny MP any. Tsara be aloha ilay produit anao e, mankasitraka kia, tena mankasitraka anareo le nanjifa produit-ko, misaotra aminareo koa le nanao commentaire reo a. De nizarako anazy ty a, averimberiko foana satria niainan'io zavatra olana amin'ny tarehy io za, de zao hitanareo zao ty moa zany lasa rehefa mijery écran za na mamaky de tsy maintsy manao an'ity solomaso ito, fa io izy hitanareo io, vahona hitanareo aminazy eo. Vahona aloha de namako, tsy misaraka aminakahy vahona, fa tsy misy karazany le vahona. Vahona tsy mangidy, matevina tsara iny izy, ngeza tsara iny tena tsara, tsy kobanina, avela maina zay vao asiana crème hydratant de matory, de maraina sasana de manisy anazy koa, de zay vao manisy crème hydratant, de zay vao manao écran solaire. Donc zany a, très important ny crème hydratant sy écran solaire ao. De mandra-piona, mandra-piresaka, mandra-pitafa, de bonne nuit atsika jiaby. Mankasitraka anareo nanaraka, de mirary soa atsika jiaby. Bisous, veloma daholy.